Tap Tap Send, envoyez plus, dépensez moins. Manao ahoana daholo nareo? Tonga soa ato amin'ny podcast anay. Mitsam, Tiana moa zany ny anarako a, i Hasina ny anaran'ny namako a, sa tsy zany ry Hasina? Ie, zany mihitsy raha tiana, misaotra anao tamin'le présentation a, fa tena marina daholo ny lazainao a. De izao zany ny podcast anay Mitsam, podcast vazaha miteny gasy zay tena mahafaka hetaheta. Marina zany, rehefa mangetaheta zany de tonga de afaka, tonga de mitia an'ilay izy de tonga de afaka. De ity podcast ty zany a de atao isaky ny tapa-bolana rehefa amin'ny YouTube na amin'ny application podcast reny, zany hoe Spotify na Apple Podcast na Google Podcast na n'aiza n'aiza no ahitanao podcast, de tonga mipoitra eo zahay. De mipoitra ihany koa ilay izy amin'ny Facebook mitapatapaka isan-kerinandro ny episode anankiray zany, maharitra tapa-bolana eo amin'ny Facebook, de ohatr'izany ny fandaharan'ilay izy. Misaotra tompoko. Nozma be zany. Izy ity zany de tohanany ohatran'ny mahazatra Tap Tap Send. Zay fandefasana vola avy aty ivelany mankany Madagasikara tsisy frais d'envoi. Raha toa ka anao zany vao sambany mandefa vola amin'ny alalan'ny Tap Tap Send, ampiasao ny code promo milay be. Milay be zany tambatra daholo a, ohatr'izao, de majuscule fa tsy hoe misaraka fa mitambatra, de tsy hoe minuscule fa majuscule, milay be. De mahazo 10 euros anao zany rehefa mampiditra an'io a. Betsabetsaka kely mihitsy zany le olona efa nampiasa an'io nahazo 10 euros. 10 euros zany ohatrinona amin'ny ariary, ry Tiana? 10 euros zany angambany, raha tsy diso a, eo amin'ny 40. Ohatray le ty e! Manodidididina an'izay fa tsy Betsaka. Milay zany, tena milay be. Firy ny vary mitsangana azontsika zany 40 zany e? Oay, efa tsy mahafeno herinandro farafahakeliny angambany raha Tena mitsitsy zay. Tsara. Norma be zany. Androany moa zany épisode tonga de tsika mitsam fotsiny, tsisy vahiny fa tonga de itsika mitsam izay miresaka sady mamaky commentaire nareo zany, miome miaraka tsika fa sady matotra be koa en même temps, sa tsy zay? Le matotra aloha tena ataontsika matotra mihitsy. Misaotra anao tompoko sefo raha tiana. Zao zany, tonga de vakiko ny commentaire voalohany satria nampime be anah ilay izy teo aloha. Avy amin'ny Fabrice fa moa zany, fa de avy eo espace zany hoe fa ohatrany hoe me de hoe Brice iny moa zany ilay anarany faharoa Brice, de hoe fa manino izy, fa manino mandroso miankina raha tiana rehefa miresaka? Zay ilay fanontaniana betsaka. Ary za zany nahita an'iny commentaire iny de tsy azoko an-tsaina mihitsy inona zany resahany zany, tena tsy azoko mihitsy. Mandroso miankina izy manao an'izany raha tiana, nefa ny za zany le raha tiana tokony hoe za manao an'izany, nefa tsy hitako za rehefa miteny de manao an'izany, tena tsy tombona, tsy mitombona mihitsy. Za aloha mahita mihemotra e. Le miankina aloha zany eo a, fa le mandroso ohatran'ny tsy de tena hitako loatra, fa le mihemotra le manao ie rehefa anina de sady miresaka. Ah, sangisangy zany fa tena ie manao an'izany a. Ny antony de tsy haiko fa Manana tsy problème lamosina zay tena matotra tokoa tompoko, de azafady, aza sangisangina intsony izany fa manafotoana. Ah, ka raha ohatra ny hoe mahafalifaly anahy na mampihetsiketsika anahy le resaka, de nefa za mipetraka eto fotsiny ve de tsy mba mihetsika eo? Tokony mba Ay. Le mandroso miankina aloha ahitana hoe za tena ao anatin'ny resaka angambany. Marina zany, marina zany lesy e. Misy koa mahita be ato a. Kelly Jones Memo. Memo zany saika le trondro Nemo zany hoe inona moa le film io? Finding Nemo. Mahita Nemo. Fa Mimo ny anazy. Micro andraiasina ohatran'ny micro an'i Bruno Mars. Asa aloha googleko zany. Micro Bruno Mars. Image. Azoko an-tsaina zany micro an'i Bruno Mars zany. Ay. Ohatran'ny normal be micro anazy. Normal micro. Ory Kelly Jones Mimo, mba sivy sary zany Bruno Mars miaraka amin'ny micro ndra Hiasina zany. De mba azavao le Mimo. Saika hoe Nimo ve sa tonga de hoe Mimo mihitsy? De fanamarina koa zany le Fabrice teo sy Kelly Jones Mimo samy top fan, de misaotra anareo nanao top fan ao amin'ny Vaza Miteny Gasy. Nareo zany top fan anay a, tsy izay no misafidy an'izany fa Facebook no tena mahita ka tsy mandainga, de nareo top fan isaorana androany. Asiako smiley zany. Wow. Somary ohatran'izany. Tsikitsiky kely. Satria falifaly zay rehefa misy top fan zay mikomanty. Na manao fotsiny hoe premier coms. Misy manao an'izany de ok. Feno reny manao ny efa folo le commentaire teo aloha anazy, de tonga de premier com zay ihany hono. Tsy première tsony zany nareo a sis. Le top 10 e, zay le izy, top 10. Ahoana le toetr'andrany Utah am'izao raha tiana? Utah aty am'izao, Utah zao tena tsara, manomboka tsara zao am'izao tsika miteny zao, zay vao tena lasa mafanafana. Ririnina tam'ity tena ela be tsy tapitra mihitsy, nefa zao am'izao le izy vao tena hoe manomboka mafanafana, de milay e. Manomboka printemps. Manomboka ny printemps kely sisa, de tsy printemps ntsony fa de efa faratra. Tonga de efa fafaratra be zao, fa mbola printemps kely aloha, de ankafizina kely aloha lay printemps e. Ary any France zao manao ahoana? Sy ohatrany tsy France amilay be a, fa resaka toetr'andro a tsy ao mihitsy fahitako anazy. Zany. Satria hiver mangatsiaka, gris, tsisy masoandro, matetika manorana, de ohatrany hoe tonga de dépression daholo ny io rehetra, vahoaka be tonga de ao daholo, dépression hivernale. De rehefa été eny e, printemps, été a, automne mba tsara, mba hoe tsara rehefa tsy canicule. Rehefa canicule le mafana, lay hoe 40 degré, 45 degré reny, de tonga de sady tsisy clim aty France, tsy vitsy kely le olona manana clim, de ao an-trano ianao zany voatery tonga de mazaka an'le hafanana e. Le clim aloha tsara e. Tsara clim, mihinana environnement be ko, sady énergie, volan'le électricité sy ny sisa. Fa tandremo sao de mampijaly clim. Sao de mampijaly jean be ary zany hira ina izy moa zany izy io? Ny Gangsta Baba. Ah, marina zany. Gangsta Baba, mpanaraka vaza miteny gasy efa ela no mahafantatra zany mampijaly clim. Misy vidéo nataonay mampijaly clim. Marina zany, de tsika ve nanao mampijaly jean sa tsy, sa olo-kafa indray zany ohatran'ny Ah, le mampijaly le mampijaly jean ny hiran'ny Gangsta Baba ka. Ay, de tsika nanao mampijaly clim. De tsika am'izany no nanao mampijaly clim satria resaka tontolo iainana sy ny Marina zany, satria tao an-tsaiko ohatra mampijaly jean ny tena tadidiko tsara, de mampijaly clim indray ohatrany hoe sangisangy iny. Marina zany na Gangsta Baba e, fa fankahita tany Tanà moa zay mitsama saika nanao vidéo miaraka fa tsy poince tsony. Tsy poince. Manaraka Gangsta Baba manaraka mba ataotsika e. Gangsta Baba sisy tana tokony mba mety e. Tokony mba mety le izy raha tena marina e. Aba jerentsika commentaire manaraka ary. Commentaire manaraka zao hitako ato a, hoy izy Randriana Solo Fidèle hoe: raha manam-pahefana na mpitondra eto Mada angambany a, de omeko nationalité malagasy reto vaza miteny gasy reto a, sady ankafizako ry zalahy a, MDR e, misaotra. Mort de rire, mort de rire e. Misaotra anao Fidèle, de manohana anao zay a tonga any amin'izany tanjonao zany, de miandry zay mandra-pahatonga an'izay. Fidèle lesy ialahy, fidèle e, tena fidèle ialahy, marina zany e. Sûr mihitsy. Inona ny taona tonga de hifindra Madagasikara ve lah raha ohatra ka azo karapanondro tonga de any, tonga de any Antsirabe. Tonga de any Antsirabe ambanivohitra any, calme calme, mihinana paiso, mihinana pomme. Mihinana jus de papaye. Jus de papaye, jus de zavoka. Jus de riz. Ya. Zay atao hoe ranon'ampango. La vache qui rit. La vache qui rit zany omby mihomehy, omby mihomehy kely amy mofo dipaina. Oay. Aoka fotsiny. Zao ny fanontaniako an'lah. Raha ohatra ka tsy maintsy mipetraka amin'i Madagasikara lah, de aiza ny tanàna safidin'lah? De mitovy hevitra am'izany ve mivadin'lah aloha e? Zay le fanontaniana anankiroa. Tsara aloha le fanontaniana. Raha ny tena marina, betsaka ny toerana any tiako jerena, tiako aleha, nefa mbola tsy nitetezako. Fa raha ny efa hitako reny, ny tena marina, ny Antsirabe ohatra ny calme calme. Antananarivo aloha tsy itiavako any Antananarivo, be zavatra be restaurant sy ohatr'izany, fa le mipetraka any aloha ohatrany tsy de tena mety amiko raha azo tenenina. Fa ny ohatrany hoe any ambanibanivohitra any no Mahajanga mahafinaritra anahy, fa tsy tia mivadiko aloha le hafanana e. De mampalahelo fa zay aloha. Antsirabe zany? Zava-misy. Ny Antsirabe angamba na any faritra Ambatondrazaka mbola tsy nalehako, fa be havana any sady tsara be hono. Aiza ho aiza misy an'izany? Ao mba mikisaka kely raha tiana mba jerentsika le sarintany ambadika anao. Ay moa. Aiza moa le teneninao? Ty zao a, ty zao Antananarivo zao ty a. Ty zao Toamasina. Lalana avy any Antananarivo mankany Toamasina, misy an'izany. Ambatondrazaka. Oe. Misy Ambatondrazaka, lalana mankany Toamasina, de avy eo miakatra. Miakatra eto an'le misy lac zay any. Lac Alaotra, lac Alaotra ny anaran'ilay izy, lac ngeza indrindra any Madagasikara zany. Lac Loatra Alaotra. Be loatra. Be loatra le lac Alaotra. De any manodidina an'le lac Alaotra zany, any amin'ny faritanin'ny lac Alaotra zany Ambatondrazaka, faritany Sihanaka. Ok. Fa tsy mafana koa ve any? Ah, ohatrany tsy mafana fa ça va be hono ny any. Be tanimbary. Tsisy ranomasina anefa. Ranomasina tsisy fa lac, le lac no misy trondro ao anatin'le lac, misy karazana gidro zay tsy misy na aiza na aiza eto ambony tany raha tsy manodidina an'le lac Alaotra io. Karazana lémurien ve sa gidro hafa mihitsy? Ie. Ah. Karazana, ia. Tsara zany. Ia. Bamboo manina moa? Alaotra bamboo lemur na ohatr'izany, tsy haiko. Tsy tadidiko ny anaran'ilay izy fa any ihany no ahitanao an'izany. Lay zany raha tiana. Satria Lay zany enganie mba ho tonga any zany raha ohatra ka fanirianareo mivady. Zay mihitsy. De nefa ny raha ohatra ka azo karapanondro ialahy a, tsy ho gasy mandrakizay mihitsy ialahy satria tarehan'lahy tonga de vazaha be. Ekeko fa marina. Malheureusement. Na miteny gasy be tahaka n'inona ary manambady gasy, manan-janaka gasy, mipetraka any amin'ny lac Alaotra de meridian'ny ialahy. Zay Na de manana nationalité malagasy teraka de any. Mbola rehefa mankany Antsimbazaza, rehefa mankany Rova, rehefa mankany amin'ilay toerana ohatran'ireny, prix étrangère. Prix gasy a 500, prix vazaha 100. Zany izy. Grave be. Miady varotra isaka misy an'io za fa tsy manaiky zareo. Nisy fotoana tany Diego, parc national miala kely any Diego nandehananay. De zay mihitsy ilay izy, prix gasy a 500, prix vazaha. 50. De hoy za hoe tsy grave be kosa za, aiza koa de hoe 500 a ny gasy a, de 50 ny vazaha. Azoko hoe eny e, raha ohatra ka tsy mitovy kely vahiny kosa mifanalavitra be. 15 minutes zay teo niady hevitra, de 25 000 ariary hono ny farany afaka atao, de bon, naloako le 25 000. Prix métis ve zay? Prix métis zao zay. Hoy zay hoe zany ke gasy tsy hainao ve zany feko zany malagasy, mamako a avy any Antsirabe a, fotsy be satria métis koa ny parent ny mamako a, de papako amerikana fa za teraka tany Antsirabe. Tsy mety mino an'izany izy, tsy marina zany ozy izy. Le izy aloha azoko satria le touriste zany avy any amin'ny firenena be hitanao be vola kokoa ahafahany manana matoa izy moyen kokoa zany. Afaka manao tourisme any Madagasikara zany de manana misy vola zany any aminazy. De le prix ambonimbony reny zany lafolafo manohana an'le zavatra any, manohana an'le parc, manohana an'le musée, manohana an'le reny. Fa le izy koa na de zany ary azoko ny antony sady ohatran'ny hoe ekeko ihany, fa ohatran'ny mampime amina, mampime ihany le izy amina satria mieritreritra ianao hoe tonga aty États-Unis de misy prix ana tsy amerikanina, ohatran'ny hoe manavakavaka be zany. Manavakavaka aloha le izy e, zay le izy. Fa eny e, azoko tsara ny tianao tenenina zany hoe d'un côté zany izy logique be satria matoa ny vazaha tonga à Madagascar manana moyen zany izy. 50 000 ariary zany, ça fait 10 dollars, donc tsy vola be zany raha ho an'ny olona normal any États-Unis. 10 dollars zany ça va zany hoe metimety zany. Fa raha malagasy zany na olona mipetraka Madagasikara mikarama ariary de vola be ihany le 50. De azoko hoe misy, fa imagine any États-Unis. Fa exemple anankiray efa nieritreretiko indray mandeha le ino ty izy teo, les stations de ski ohatrany Snowbird na Alta na ohatra. Imagine misy prix local hoe local avy any Utah ianao a, mampiseho licence, mampiseho permis Utah, de mahazo réduction. Iny koa hitako hoe tsara satria tsy ino ty izy teo, tsy olona tonga avy any lavitra zany mandeha any mampabe olona an'le station, fa olona efa mipetraka Utah zany. De hitako hoe eny e, mety tsy ataon'zareo mihitsy zany, fa milay e, milay io raha misy satria ianao eo de local de mba mahazo avantage kely zany. Fa bon. Bon. Ary commentaire manaraka re eto misy Elvico, satria indraindray mamisika fanontaniantsika sela hoe inona ny zavatra azo ianaran'ny firenen-kafa avy any Madagasikara izay mba zava-tsoa zany e. De ozy El Vico, Vico ve sa Viso, tsy haiko, Vico angambany a. De hoy izy hoe mamaly an'izay fanontaniana zay, resaka délestage aty Madagasikara zao afaka ampianarina any amin'ny firenen-kafa. Mety inona ny tiana hahatongavana amin'izany ozy ianao, hoe tokony hanao délestage koa zany aty? Le any Madagasikara tena mahay an'izany tsara mihitsy. Zareo be mihitsy le délestage e. Grave be. Le izy ohatran'ny fandaharam-potoana mihitsy zany, efa fotoanany délestage de tapaka ny jiro. Tsy azoko mihitsy le izy zany e, hoe tsy ampy ve le courant sa tsy ampy le tsy azoko le izy, tsy azoko le izy. Misy ny tena misy tsy ampy mihitsy e. Tsy ampy mihitsy ny. Aty Frantsa misy zavatra mitovitovy kely am'izay, misy an'izany hoe heure creuse, arakaraka ny commune misy anao a, de misy horaire. Ohatra aty aminay zao entre 23 heures sy 6 heures du matin, zany hoe 6 heures maraina zany, de ambany kokoa ny prix an'ny électricité. Donc raha mampiasa électricité anao zany fa nelanelany 23 heures sy 6 heures, de mora kokoa ny vidiny. De afaka calcul, afaka programmena zany le ohatra hoe le chauffage, le mampafana rano iny zany, afaka programmena hoe tsy mandeha le izy raha tsy après un 23 heures. Am'izay le zavatra mihinana électricité be reny afaka programmena hoe amin'ny alina ihany vao mandeha. Iny ihany hitako mba mifanakaikaiky amin'ny resaka délestage, fa délestage kosa tonga de hoe tsisy courant, fa tsy hoe mora kokoa na lafo kokoa. Fa marina, programmena le izy a, programmena mihitsy. Vao teo nisy vahinitsika de hoe entre midi 14 heures ozy izy, de programmena délestage. Voafetra zany ny courant zareo, de tsy maintsy manao an'izay satria tsy ampy angamba ny fitaovana sy ny anina ny any. Imezantsika va le izy, mampalahelo ihany le izy ndray e. Zava-misy e, zava-misy. Marina zany. Commentaire manaraka ary ozy izy hoe JDD, azafady, raha be ny manana JDD, raha be ny manana ozy izy hoe tena efa lasa gasy mba nihevitra hoe vary sy steak na steak be na cochon de lait ka ianana sy totokena de ravitoto sy henan'omby ny navalianareo tam'le fanontaniana. Misy an'ilay fanontaniana le hoe inona ny vary ianao fa tia vary, de inona ny laoka tianao, de lazain'i JDD fa vary steak na cochon de lait ka ianana sy totokena de ravitoto sy henan'omby no navaliantsika anazy. Tsika hiasa, tsika olona tsotra, tsy mila tsika. Tsy mila steak be zany, tsy lavina aloha raha ohatrany hoe, fa tsy mila an'izany. Ye, tsara aloha le steak e, cochon de lait koa mba tsara, fa tsara koa le vary sy laoka, tsara koa ravitoto, anana sy totokena sy ny sisa. Ny anahy zany zay ambony latabatra de tiako tsara. Zay mety manana zavatra anankiray na anankiroa fotsiny a mba hoe tsy tiako raha hoe sakafo. Misy zavatra anankiray tantaraiko a: misy sakafo français zany atao hoe andouillette. Andouillette zany a, tapeko tamin'ny Google satria tamin'izany fotoana zany tsy haiko hoe inona zany, de tapeko tamin'ny Google hoe inona le andouillette, de hoy izy hoe saucisse frantsay le izy a, nanani nanana. De io fotsiny vakiko a, de hoe za ah, sady nahita sary da tsara zany, mba saucisse zany mba tiako a, mba ohatran'ny manjamanja ny lokony a, mba tsara zany, de commandé andouillette. Tonga am'izay le izy, tonga de le fofony no hitako voalohany za hoe inona zany fofony zany, misy toilette ve eo akaiky eo? Tsisy ka, fa zay le andouillette eny e, tao an-tsaiko ny tena zany, afa-tsy hoe anazy a za hoe ohatran'ny mamofona be zany le andouillette le ty e. De avy eo de coupeko am'izay, de tonga de milatsaka daholo le ao anatiny. Za hoe ohatran'ny tsy texture ny saucisse mihitsy izy a, ohatran'ny milatsadatsaka daholo le ao anatiny. De kay jereko verina tamin'ny Google indray a, atin'ny omby a, atin'ny ati-kisoa, atiny zany e, atiny le ao anatin'ilay saucisse fa tsy hoe hena. De za hoe de mamaky kokoa za, de teo ambany de hoe zavatra anankiray mampalaza an'ilay andouillette ny fofon'ny fahafatesana. Fofon'ny fahafatesana zany hoe le atiny zany ohatran'ny hoe fofona maty, de zay mihitsy mampalaza an'le izy. De tena indray mandeha zany no nihinana sotro anankiray a, de tonga de ah, aoka zay, tsy mety vitako. Nefa lay olona tompo an'ilay restaurant gentil be, tsara fanahy be zareo, tsy vitako daholo le resaka pomme de terre sy ny autour a. Avy eo vao nivoaka kely le tompony a, nataoko tao anatin'ny mouchoir zany le andouillette, de nataoko tao amin'ny paosiko a, de mody mandray téléphone mivoaka kely, de nandeha nitady poubelle, tonga de nariko tamany kely izy, fa grave be. Mampalahelo nefa misy olona tia atikena. Eny e. Misy olona tia an'ireny. Misy tsara tia mihitsy be. Fa le fofony aloha angambany tsy zakako. Oh là là, ianao tia atikena? Ah, tsy de tiako fa eny e. Vadinao tia? Raha ohatra ny hoe omena anahy le izy de hohaniko na de henoko hoe manahoana ny fofony, fa tsy tsy safidiko aloha. Le texture koa tsy ao a, texture ohatran'ny somary mafimafy, malemilemy. Entre izy roa, mifanelanelan'izy roa, tsy misafidy zany, tsy manapa-kevitra mihitsy ilay izy hoe mafy ve tsika sa malemy, de mifanelanelan'izy roa. Tsakotsakoana hafahafa. Ie, ohatran'ny caoutchouc, ohatran'ny mihinana kiraro. Grave be hoa. Fa ny ankoatr'izay a, tiako daholo, tena marina e, tena tiako Ary daholo. ohatran'ny hoe mason'ny trondro. Mety. Franchement efa nohaniko aho ta Madagascar. Tsy hoe matsiro an, fa normal. Tsohina tsara mihitsy. Somary mikarepoka kely izy amin'ny voalohany dia avy eo ohatran'ny somary mandeha ho azy. Milay zany. Marina izany e. Ao re, tohizantsika Hery Nantenaina Andriamana Manalinarivo. Andriamanali oh dray. Andriamanalinarivo. Andriamanalinarivo. Zay vao nisy olona zany nanao anaram-peno mihitsy amin'ny Facebook satria matetika tonga de le Elvico sy ny Fabrice no atao. Fabrice. Bravo ry Hery e. Tena tsara zany e. Bravo. Mba misy olona zany tonga de hoe tena anarany e. De ao ny commentaire hoe mahita anareo mitsama miteny gasy de ohatran'ny hoe manao revin'ny gadra. Zany hoe lasa fiteny premier, fiteny premier ifandraisana eran-tany le teny gasy. Inona moa le revin'ny gadra? Kobany lava izany? Ohatran'ny hoe tsy mampino e. Rehefa ny gadra, ohatran'ny hoe revy e. Reveko. Mahita ireo samy miteny gasy toa hoe manao revin'ny gadra moa. Zany hoe lasa fiteny premier ifandraisana eran-tany le teny gasy. Hoe maheno antsika, tsika zany le fotsy be mihitsy. Ohatr'izao. Ohatr'izao, oay, amin'ilay jiro. Dia hoe miteny gasy, dia hoy izy hoe ohatran'ny hoe lasa eran-tany zany miteny gasy daholo. Ka zany tokoa no tena nahatonga antsika raha hiasina nanao an'ity vaza miteny gasy tamin'ny voalohany satria hitantsika fa voalohany tsy mba misy Malagasy vitsy amin'ny ohatran'ny hoe mipoitra vidéo ohatr'izao miteny gasy fa le izy koa vitsivitsy koa zany tena vidéo natao tamin'ny teny gasy tamin'izay an. Za tsy miteny hoe tsisy satria le chaîne any Madagasikara zany feno fa ato amin'ny internet zany resahako zany mbola vitsivitsy tamin'ny 2015 zany de ampitomboina e. Marina zany e. Marina zany tena vitsy. Zay no nahatonga ny vidéo antsika tena nandeha tsara satria tsy fahita. Misy olona mantsy manontany fa maninona rehefa vazaha miteny gasy tonga dia tian'ny olona be fa rehefa gasy miteny anglisy na gasy miteny vazaha dia tsy raharahian'ny olona. Ny valim-panontaniana amin'izany an, raha amiko an, izay tenenin'i Ratiana izay, ny isan'ny olona, ny isan'ny vazaha izay mahay miteny gasy dia vitsy kely. Dia mazava ho azy rehefa misy manao video mahay miteny gasy, izay tsika moa izany bon tsy hoe mieboebo an, fa tsy hoe mahay kely fotsiny fa mahay tsara tsika zalahy, efa mahay miresaka, mahazo n'inon'inona dia mandeha ho azy. Mbola manana accent sy mbola tsy tonga lafatra moa izany ny teny gasintsika fa mbola efa mahay tsara. Fa ny gasy mahay teny frantsay na teny anglisy efa be dia be, efa maro be, efa any amin'ny tapitrisa izany ny malagasy mahay teny vazaha e! Dia tsy vaovao amin'ny maso na amin'ny sofina intsony ilay izy izay. Izay moa izany amiko an! Raha ohatra ka olona manao cercle dia manao back flip ohatra, manao flip anankiray izy, efa fahita izany mety hoe tsy mahagaga olona, fa raha manao flip anankitelo izy dia eo dia mety mahagaga dia mety misy mijery, ohatrohatr'izay ilay izy amiko e! Tsy haiko ialahy amin'izany. Ie, sady ilay teny anglais koa izany, bravo aloha izay Malagasy mahavita miteny anglais, mahavita miteny frantsay, mahavita fiteny hafa ankoatra ny teny gasy, tena bravo an! Tanjona mahafinaritra aloha izany, tanjona tokony irina izany ho an'ilay olona te haniry an'izay. Fa ilay teny anglais izany iraisam-pirenena misy teny anglais, feno teny anglais izany ity tany ity e. Tena sady raha te hianatra teny anglais maro be le vidéo, ny boky, ny raha azo jerenao an. sy hianaranao ahafahanao miteny anglais tena efa bobaka be, fa ny teny gasy vitsivitsy par rapport an'izay. De zany no fahitako anazy koa zany, zany no mahatonga an'le izy mahavariana, satria vitsy ny isan'ny olona, isan'ny vahiny mianatra miteny malagasy. Hitako fa ohatran'ny mitombo tsikelikely tao anatin'ny 10 taona zay. Hitako fa tsy haiko raha ny satria le izy nizarainy amin'ny Facebook zany hoe mahatonga an'le izy ohatran'ny hoe lasa betsaka kokoa, sa efa tena lasa betsaka kokoa marina, fa tena hitako fa lasa mitombo zany ny isan'ny vahiny mianatra teny gasy. Zany tena mahafinaritra, sady zany mihitsy no tena tiako e. Zany no tanjonay, mba tsy mahagaga intsony le izy, fa mba hoe ho lasa normal indray androany, araka ny commentaire nataony Hery Nantenaina. Mety be zany ady commentaire, fa commentaireko farana am'izany, ny olona indraindray, ny namako malagasy na olona fantako zay malagasy, miteny indraindray hoe mitady ho very ny teny malagasy, fa amiko mbola tena matanjaka tsara aloha ny teny malagasy. Voalohany indrindra, ohatra firy ny malagasy am'izao? 25 hetsy, 25 tapitrisa eo zany na mihoatra ary. De ataontsika hoe raha tsy hoe 100 %, angambany 99 % am'ireo no mahay miteny gasy, de mbola betsaka zany e. Sady misy ihany e le boky vitsy fa misy ny boky, misy ny dictionnaire, misy rakibolana, misy film, misy. Fa raha ohatra ka oharina amin'ny Hawaï, ny nosy any Etazonia, iny mihitsy no afaka tenena hoe teny ho very na efa very kely mihitsy ary le izy, eo amin'ny 200 eo zany le mpiteny an'izay, raha hoe mpiteny natif, hoe tenin-drazana. De moa ny boky sy ny dictionnaire sy ny sisa amin'ireny tena vao mainka vitsy. Donc za aloha fier e, za aloha fier fa tsy hain'ny olona be zany le hoe teny malagasy fa na zany aza ny kolontsaina sy ny teny malagasy, fahitako anazy, mbola matanjaka tsara, de faly am'izany aloha zay. Zay mihitsy. De fanontaniana ho an'ny mpijery zany zao ny anahy, zavatra henoko sady efa mampikitikitika ny saiko le ozy izy Payton teo hoe 25 tapitrisa, de misy zany nampahatsiaro anahy le izy hitako amin'ny Facebook indraindray nandritra ny taona vitsivitsy lasa teo. Fa moa ve zany le fanaovana isa malagasy, misy manao hoe ohatran'ny hoe ty taona ity zany 2023, hitako amin'ny Facebook sy efa henoko amin'ny vidéo misy olona manao mivadika hoe 2023 na ohatr'izany, ohatran'ny hoe lasa mivadika, lasa ohatran'ny hoe famakiana chiffre amin'ny teny frantsay sy teny anglais. Fanontaniana raha ohatra ka ianao mahafantatra bebe kokoa amin'izany na ahoana ny fandehan'izay, de mba soraty na hazavao amin'ny commentaire hoe manahoana zay, satria efa henoko mihitsy, efa henoko amin'ny radio malagasy mihitsy le izy io tsy matetika fa efa henoko, de hoe manao ohatran'ny ahoana izy zao, hoe 25 ohatra? Ie, ohatra 25. 25 tapitrisa ohatra, ary tena mety be amin'ny saiko kokoa izany a. De tsy haiko raha tena mandeha ve zany, tena misy an'izany, sa ohatran'ny hoe misy olona manao an'izany, misy olona tsy tia an'le izy. Tsy haiko ahoana fandehan'izy io, tsy haiko ahoana ny resaka an'le izy ihany. Marina fa mahaliana be le fanontaniana, satria avy aiza zany le hoe tsy maintsy manomboka amin'ny farany le numéro, hoe raha ohatra ka hoe 139, de hoe 139 izy no hoe avy aiza zany no, de fa maninona no ohatr'izany le izy? Satria rehefa soratana izy de le un no voalohany, de zay vao le telo, de zay vao le sivy. De raha vakina nefany de tsy maintsy le sivy aloha voalohany de ohatrany hoe zavatra anankiray hitako hoe tsy de logika, fa Sarotra. Logika be ny teny malagasy, de zay mahatonga anahy mametraka an'ilay fanontaniana, satria normalement logika be, tiako be ny mazava be ny teny malagasy, fa io resaka numéro io de ohatrany somary. Mivadika. Tsy haiko raha avy any tsy haiko raha arabika ve sa tany taloha tany, satria fantatro fa amin'ny teny malagasy ohatran'ny hoe alatsinainy, talata, alarobia ireny ohatran'ny hoe misy itovizana amin'ny fiteny arabia. Arabia sa arabika? Arabo. Ia, arabo, ia. De tsy haiko, mety avy any amin'izany na mety any amin'ny zavatra hafa, tsy haiko. Fa sarotra ilay izy. Possible. Ilay izy ohatran'ny hoe tsy mampaninona rehefa tsy mihoatra ny 1000. Rehefa latsaka ny 1000 aloha ohatra mbola azo an-tsaina, fa rehefa mihoatra an'izay de sarotra. Ie. Rehefa sept chiffres ilay izy de ohatran'ny tonga de laisse tomber. 432 400, 2 tapitrisa. Ao. Nefa vao teneninao ilay izy a, tsisy zavatra hitako ao an-tsaiko, tsy haiko akory ny numéro vao teneninao teo. Zay le vidéo nataoko indray mandeha hoe rehefa misy mikôty, ho an'ny vehivavy moa zany le vidéo, rehefa misy mikôty ka mangataka numéro de ataovy mitovy amin'ny teny malagasy madio tsara mihitsy ohatran'io, de tonga de very le bandy, de tonga de lasa mandeha. Hoe firy numéro ndrio izy de hoe 428 500 100 2 tapitrisa. Veloma e! De tonga de lasa mandeha. Eny ary. Eny ary, mo adala le sipa, aleo tsy atsoka. Ao re, toiza tsika. Ah, alefaso. Les commentaires ato a. De eo izy Anta Raharimalala. Vazaha miteny gasy io ve kay? Mety izy gasy sa vazaha ray sy reny? Mankasitraka. Mety izy ve lahy? Za aloha tsaroako ve ny marina? Ah, tsy metisy. Fa inona ny atao hoe metisy? Zay aloha ny fanontaniana voalohany. Metisy ve tsy maintsy misy loko an'le lokom-bolon-koditra samy hafa ve? Sa hoe metisy fotsiny rehefa ohatrany hoe ataontsika ohatrany hoe avy any Danemark zany ny papako a, de mamako avy any Brésil. De hoe metisy ve za? Na ohatrany hoe Danemark ny papako, de Norvège ny mamako, de metisy ve za? Sa hoe fotsy fotsiny baka? Fotsy fotsiny. Ah, tsara aloha le fanontaniana. Amiko aloha resaka metisy zany ohatrany hoe eny e, lokom-bolon-koditra e. Avy misy couleur zany e. Somary misy couleur ndray an. Avy any amin'ny tanàna misy couleur hafa ny ray sy ny reny, de lasa metisy kely le zaza. Za koa mahita an'izany. Mety raha vao maheno hoe metisy de ohatrany somary tokony misy couleur kely eny e, tsy hoe tokony fa misy couleur kely zany e. Tsika moa zany tsy metisy zany e. Amerikana. Tsy metisy aloha. Nefa raha ohatra ka hoe amerikana ny ray de sinoa ny reny, de metisy sinoa. Ohatrany tsy metisy amiko a. Eny e, marina zany, rehefa asiana sinoa amin'ny farany de mety metisy sinoa, fa tsy metisy fotsiny. Metisy, ia. Andraso aloha jerentsika. Métis, signification, ça veut dire quoi en fait, métis? Personne issue de l'union de deux personnes d'origine ethnique différente. Personne dont la mère est noire et le père est blanc ou inversement. Donc io zany resaka couleur koa. Zany hoe eo zany le signification voalohany hoe olona anankiroa misy origine différent, fa le faharoa miteny mihitsy izy hoe ny mamany mainty a, de ny papany fotsy a, na mifanohitra amizay. Donc misy Zay sady tsy zany. couleur fotsiny fa mainty. Marron zany e. Marron, eny e. Le marron misy ambaratongany, le marron misy marron, misy marron be, misy Marina zany. somary marron kely. Ny mahaliana am'le couleur koa sady miova sujet ihany. Rehefa fotsy a, te ho marron, te ho marron kokoa. Ohatra hoe rehefa za zao mandeha vacances de asiako crème solaire satria bon, tsy maintsy mitandrina fahasalamana koa a. Fa eo tonga de eo amin'ny masoandro satria mba te ho bronzé kely. Teo marron kely zany de rehefa hiver indray lasa fotsy be. Efa mijery fitaratra de zay tsy ohatran'ny moche kely zany ty, ohatran'ny ratsy kely. Ohatran'izany tamin'izay mivady natao vodiondry volana mey, ohatrohatran'izao e, ohatrohatran'izao, de efa vao tapitra vao haingana zany le ririnina taty a, za tena fotsy be, tena farak'izay fotsy be. Nakany tonga any Madagasikara naka sary le any mafana be ny andro, de mijery ny sarinay mivady tamin'izany za tena ohatran'ny hoe fotsy be, tena ohatran'ny angatra mihitsy za amin'le sary, ohatran'ny mahamenatra anahy indraindray mijery an'le izy. Anjely ve? Ohatran'ny anjely kely. Aza asiana flash ry photographe, manjary tsy mahita anahy intsony. Za ihany no flash eto. Ay, tsy izy lobata le flash. Ah, andraso aloha mitsangana eto fotsiny aho de tonga de flash naturel. Ampisehoko kely le sandry kely aloha, fotsy be, tena mamiratra mihitsy. Fa marron indray a matetika de fotsy kokoa. Marron zany tonga de rehefa misy masoandro manao casquette, mitondra elo izy a, de eo izy miafina masoandro. Maha olombelona mihitsy zany a ny te hanana zay tsy ananantsika. Mandreraka be zavatra zay tsy ananako a tiako ananana, vao ananako le izy a de efa leo indray, de te hanana zavatra hafa, na io ohatran'ny hoe iPhone na tomobile na asa na vola na couleur de peau, de zay tsy ananako ihany zany tiako ananana, de ananan'ny hafa zay ananan'ny hafa zany, de efa leo vetivety, de mila zavatra hafa indray. Mandreraka be le izy. Mandreraka zany no mahatonga ny olombelona matetika asaina, ohatran'ny hoe asain'ny fivavahana na asain'ny mpanao, tsy haiko e, mpanao asa soa le maka tsara, maka fotoana tsara hieritreretan'izay anananao, mahafaly an'izay zavatra anananao zany, satria tsy normal ho an'ny olombelona angambany zay toetra zay, de mila ezahana, mila fampiharana tsara zay vao tena toetra tsara ao anatin'ny sain'ny olombelona. Marina zany, marina zany. Matetika ny zavatra tsara zany amin'ity fiainana ity a de somary sarotra ananana na sarotra atao. Zavatra tsotra zany matetika tsy de tsara raha hoe maharitra, de iny zany somary satria raha ohatra ka sady tsara le zavatra no tsotra atao sy tsotra ananana, ohatrany tsy mety indray zany, satria ny miasa mafy sy ny miezaka sy ny mifantoka tsara vao hanana an'le zavatra no tena mahafa-po an'le olo, mahafa-po antsika. Ohatra ka tsy manao nininona de tonga de azoko daholo zay tiako ananana, de ohatrany tonga de tsy mila, ohatrany tsy ilaina intsony le fiainana ity zany e. Lalina kely zany. Aory tohizantsika zany. Irène na Solovoa Kalila, lavalava le teneniny a, sady tsy fantaneny le izy fa vakiko fotsiny le commentaire anazy a. Ay ve ianao mba avy amin'ny Vakinakaratra mitovy aminahy koa e? Za valovotaka Antsirabe fa ao Faratsiho no tena tanindrazako. Faly mahafantatra e, samy antsika avy amin'ny mpitsokovy daholo e. Ialahy ve no resahana amin'izany? Tsy haiko raha za na efa maromaro ny vahintsika efa any amin'ny Vakinakaratra any. Aa, marina izany. Malahelo ny any tanàna ery itsika ivelan'ny tanindrazana, zay ity Brésil tsy mba misy malagasy namany toy ny ao France sy ny any Amerika, kopakopa-tanana mirary soa. Avy any Brésil zany ny malagasy na hatramin'ny Brésil ary misy malagasy. Zany tena nahatsikaritra anahy tamin'ity commentaire ity, kay ve tena misy gasy any Brésil mipetraka? Zany hoe raha misy gasy any Brésil de mety misy gasy maneran-tany mihitsy e. Tokony misy daholo ny firenena rehetra angamba ny malagasy a. Faravakely olona anankiray kely fotsiny. Asa zao tena mety tsy misy mihitsy. Any tena eny e, Amérique du Sud mihitsy zany no ohatrany ao an-tsaiko hoe tena tsy misy mihitsy le malagasy, Brésil, Paraguay ohatra. Paraguay, Bolivia. Ie. Raha ohatra ka ianao any Bolivia ka Malagasy mijery an'ity vidéo ity, de kopa-tanana manokana ho anao a, sady kopa-tanana manokana ho anao Irène moa le izy teo. Irène ve? Sa Irine? Irène Nasolovoa Kalila. Kalila. Kopa-tanana ho anao koa e, mipetraka any Amérique du Sud. Raha any Paraguay ianao a, asivy commentaire, andefasako Taptap Send ianao avy eo zany. Ho an'ny Malagasy any Paraguay. Tonga de mipoitra amin'ny commentaire daholo zay gasy mipetraka any Paraguay. Ady mandainga daholo, za koa aty Paraguay anie. Mafana be aty Paraguay androany, misaotra raha asina amin'ny Taptap Send. Ty ary numéro-ko e. Mandefaso 10 000 ariary fotsiny. Alao trano Ivandry fa Paraguay mipetraka am'izao. Ivandry Paraguay. Ie, de za koa Antanimena Paraguay. Antanimena Paraguay. Marina zany. Eto be zany. Eto misy top fan farany e. Top fan anankiray hafa. Commentaire farany a. Avy amin'ny Razafy Alex. Iny mba tsotra vakina zany. Razafy Alex. Oviana ny podcast manaraka e? Atao ohatr'izany mihitsy ny feony a. Oviana ny podcast manaraka e? Tompoko. Tsara ny fanontaniana. Podcast manaraka isaky ny tapa-bolana amin'ny YouTube sy ny application podcast reny atao amin'ny feo isaky ny tapa-bolana na amin'ny Facebook. Indroa isan-kerinandro zany misy partie an'le podcast mivoaka mandritra ny tapa-bolana vao mahafeno ny émission ray. Zany hoe eo foana e, misy foana e. Misy foana ny podcast e. Amin'ny Facebook zany no tena afaka manaraka tsara raha ohatra ka hoe le vidéo tsy manontolo fa 10 minitra, 15 minitra. Fa raha tianao jerena ny épisode manontolo de YouTube no tena mety. Fa raha miheno de Spotify na Apple Podcast. Le Spotify zany ohatran'ny andoavam-bola karaha ianao zany efa manana compte de afaka mihaino eo a, fa le Apple Podcast sy ny Google Podcast, arakaraka ny karazana telefona anananao zany, maimaim-poana mijery sy tsy mijery fa maimaim-poana mihaino an'ireny am'le podcast Apple Podcast sy Google Podcast, maimaim-poana, tsy mandoa n'inon'inona fa eo fotsiny ianao mankafy an'le fandaharana. Norme zany e. Norme lesy. Norme be zany e. Ndao ry faranana ary ty e. Fara podcast. Raha naharitra hatramin'ny farany ianao dia ho vonjena. De arahabaina zany nareo zay naharitra hatramin'ny farany. Arahabaina, tratra soa. Tonga soa aty amin'ny farany, tratra soa. De tongava soa manaraka indray fa ty zavatra ity zany ho tohizintsika foana de milay e. Tap Tap Send. Envoyez plus, dépensez moins.